Faly tavaona amintsika indray amin'ny anaran'i Jesosy. We are so pleased to meet you in the name of Jesus. Isidore no anarako an. I am Isidore. Ao avy ao amin'ny fianakaviambe ny Fanahy ny Voninahitra. From the family church of Spirit of Glory. Faly aho manolotra sekoly vaovao ho amintsika androany. I'm so pleased to announce the creation of a new school. Sekolin'ny tafiky ny fanompoana. The school of service soldiers. Sekolin'ny tafiky ny fanompoana. School of worship service of soldiers soldier. Mamolavola tovolahy sy tovovavy hanao ny asan'Andriamanitra. Which will have its target to train the girl and the boys who will fulfill the work of God. Ho antsika eto Madagasikara dia misy an'ilay sekolin'ny miaramilam-pirenena. For us in Madagascar, we have a school of National Army. Manofana miaramila ho manamboninahitra. Training the soldiers, the army to be the high graded. Ho tafika ambony hiaro ny firenena. For them to protect the nation. Fa aty amin'ny fanompoana an'Andriamanitra ihany koa dia raisinay ho zava-dehibe. In the service of God, we take it as a very important thing. Ny hampianatra zatovo. To teach and to train the Tovolahy sy tovovavy. young boys and young girls. Hanofana miaramila. To train the soldiers. Tafika. The army. Ho an'ny fanjakan'Andriamanitra izany. For the kingdom of God. Ny zavatra kendrena tsy diplaoma. What we aim is not a degree. Fa fahavitana ny asa nampanaovin'Andriamanitra. But the right fulfillment of the service, the work of God. Ny zavatra tsikaritra dia izao. What we notice is. Hatramin'ny nivoahan'ny Facebook. Since the time the Facebook is available for us. Dia nisy ihany fiantraikany ratsy eo amin'ny tanora manompo an'Andriamanitra. There is evil impact in the young girl and boy who serve God. Mihazakazaka mankany amina titre de fonction ny zatovo. Every young people is running down to the title of work. Kanefa ny Baiboly dia milaza hoe raha misy maniry ny hiasa ny mpitandrina. But the Bible says clearly that if there is someone who desire. Fa tsy hoe raha misy maniry ny anaran'ny mpitandrina. The work of a pastor, it is not that they want the work of a pastor. Raha misy maniry ny asan'ny mpitandrina hoy izy dia maniry asa tsara izy. If there is one who long for the work of a pastor, Zava-dehibe zany a ny maniry an'ilay asa. He desire the good work, it is important to desire it. Fa tsy hoe maniry an'ilay anarana. But not to desire to have the title. Nisy nahatsara azy a ny lalana mba nitondran'Andriamanitra anay. God, it is a best the way God lead us. Nitondra asan'Andriamanitra nandritra ny fito taona izahay a. To lead to run the work service of God for 7 years. Nitondra fiangonana nandritra ny fito taona izahay. To run for the church for 7 years. Vao nohosorana ho mpitandrana. Before we are anointed to be a pastor. Fa teny am-pandehanana nandritra ny fito taona. But along the way during that 7 years. Dia nantsoin'ny olona hoe rahalahy. We are called the simple brother. Ary tsy nalahelo tamin'izany fety fomba fiantsoana izany. And we do not groan about this title. Fa rehefa tonga ny fotoana mampety azy a. But time will have to come. Dia nantsoina amin'izay hoe pastera. We are to call pastor. Ary hatramin'izao dia mbola pastera. And until now we are pastor. Tsy ratsy akory ilay hoe bishop. It is not bad enough to be bishop. Tsisy maharatsy an'ilay antsoina hoe reverend. Nor to be called reverend. Manaja ny bishop sy ny reverend sy ny sisa rehetra. We give full respect for them. Fa ny tena zava-dehibe tsy ilay titre. But what's important is not it is not only the title. Fa ilay asa. But the work. Sy ny fiantraikany asa. And the impact of this work. Dia izay no sekoly natsanganay. It is because of this that we create the school. Aty Mahajanga. Here in Mahajanga. Sekoly manofana tanora lahy sy tanora vavy. The school that train the young people. Hiasa ho an'Andriamanitra. To work for God. Manofana toe-po, toe-tsaina, toe-batana. To train the mind, the heart of the young people. Ho an'Andriamanitra. To work for God. Ny Baiboly dia milaza. Bible says. Tiavo an'i Jehovah Andriamanitrareo. Love your love, Lord God. Amin'ny Fanahinareo rehetra. With all your soul, Amin'ny herinareo rehetra. With all your strength, Amin'ny fonareo rehetra. With all your heart, Amin'ny sainareo rehetra. With all your mind. Zany hoe mila hofanina I mean that it is ny fo, needed to train ny the saina, heart, the mind, ny fanahy, the soul, ny hery a the power, ho tia strength an'Andriamanitra. To love God. Ary ny fanompoana an'Andriamanitra dia tena miaramila mihitsy. The worship of God is just the work of an army. Paoly dia nilaza tamin'i Timoty. Paul says to Timothy, Ny miaramila manafika, hozy izy a, the soldier who are going out to attack dia tsy mba misy maningo tena amin'ny raharahan'izao fiainana izao, has nothing to do with the worldly service, fa manao izay hahafaly an'ilay nifidy azy ho miaramila. But do what pleases the one who choose the Raha vao niresaka army. fitoriana filazantsara ny apostoly Paoly a, As a sub in the subject of preaching the gospel, dia tsy ngetrika ny voambolana nampiasainy. He did not use the word high graded, fa miaramila. But a soldier. Zany hoe ny fitoriana filazantsara dia miaramila mandeha mitondra tenin'Andriamanitra It mihitsy. Means preaching gospel is the soldier, the army who is going to Ka bring the word of raha God. misy tanora mijery anay amin'izao fotoana izao If a, there is young people who is watching us now, 15 taona miakatra, more than 15-year old, hatramin'ny 30 taona, up to 30 years old, hatrany amin'ny 35 taona, up to 35, de azo raisina tsara hiofana you are accepted ao amin'izay a sekoly ny tafiky ny fanompoana izay, to train in that soldier for the service of God. Izay antsoina hoe SETAF. What we call SETAF. Ety Mahajanga ny foiben'izay a, The place of birth of this is in Mahajanga. Izay ahafahana mandray atsika mianakavy. The center we can receive you. Mety hozy ianao hoe firy taona ny faharetany, pastera? You may ask how long will be the longer of training. Tsy misy resaka hoe firy taona na firy taona le izy a, It's not have nothing to do with the length of the time. Fa tahaka ny hazo maniry io a, It is like the tree that grows. Rehefa ambolena ny hazo anankiray, When a tree is planted, misy manirobona be, mitombo be anatina fotoana fohy, it is growing and leafy as it is. Fa misy ela be a zay vao mitombo izy. But there is another kind that took De so much tahaka zany time to koa ny olona grow. eo amin'ny sahan'ny The filazantsara. same way in the field of the gospel preaching. Miankina amin'ny fitomboany ihany. It depends on his great growth. Mety ao anatina volana vitsivitsy ianao de efa mitombo be, It may be only for few months de irahana ianao andeha hitory filazantsara. For you to grow up and you are sent to preach Mety ao gospel. anatina 2 taona, 3 taona ianao a, It may last for 2 and 3 zay vao years afaka irahana andeha hitory for filazantsara. you to send to preach gospel. Averiko any fa tsy diplôme ny zava-dehibe a, I want to assert that it is not the degree that imports, fa ny fahafahanao a ahavita ny asan'Andriamanitra. But your ability to fulfill the service of God. Be dehibe ny ankizy am'izao fotoana zao fa malaina hianatra. So many children in our time are not so eager to go to school. Mety teo amin'ny klasy fahasivy izy de efa nijanona nianatra. It may in the ninth grade Tsy school mazoto intsony izy hiakatra any amin'ny lycée na université, and don't want to go on to study kanefa izy efa mafana fo amina fivavahana. To the university, but he is so fervent Izy in koa the nefa ny religion. tsy mazoto andeha hitady vola. He's not so eager to go and find Reny mihitsy money. no atsoina iny mba tsy ho lany andro na ho lany fotoana, Such kind of young people are called fa tongava andeha hianatra, andeha hanao ny asan'Andriamanitra. Not to spend time every for everything, but to come to learn the word of God. Fa zay lalana nitondran'Andriamanitra anay a, The way God led us, de mba hifampizarana i aminao we share for you. ny fahasoavana nomen'Andriamanitra The anay. grace God gave us, Tianay mba hifampizarana we aminao. want to share for you. Misy numéro téléphone eo amin'ny écran. We have a phone number in Raha the ohatra ka screen. any amin'ny faritany ivelan'ny Mahajanga ianao, afaka miantso anay manontany ny momba an'izay, If you are elsewhere from Mahajanga, fa afaka raisina ianao a hianatra momba an'izay. you can be received to learn about this. Tahin'Andriamanitra isika. God bless every one of you.